raha ny fanazavan'ny docteur Tso tamin'ny heriny dia atao perfusion mandritra ny 30 minitra eo i mamie Darline mba ho stable tsara ny vatany. Avy eo asiana fampatoriana ihany koa izy. Rehefa vita izay dia miditra amin'ny salle d'opération izay mety mandritra ny ora iray eo no andidiana azy. Rehefa vita kosa ny fandidiana dia aterina any amin'ny salle de réveil izy mba akaina dia any izy mitaitra arak'izany. Ka dia tsy niandrena fa niroso avy hatrany tamin'ny fikarakarana ireo fitaovana rehetra amin'izany i vola sy docteur Tso, sérum, seringue, sparadrap sy ny sisa sy ny sisa. Satria moa ho asiana sérum i mamie Darline dia tsy maintsy ny esorina kely aloha ny vontanana. Lany mihitsy zany vao manomboka ny opération. Midémarre eo amin'ny 30-15-20 minutes eo max. Fa durant ny opération sy na perfusé foana. Dia misy fahaverezany raha be tapaka na tsy fantatra. Tena taitaitra be mihitsy mamie Darline zany fa misy inona e? Tsy zatra zany. Hita foana ka io izy io. Sekendra lalandrana izy zao. Mazava be araka izany fa amin'ny alalan'ny lalandra no andefasana ireo fanafody rehetra. Mamie, titra be mamie Matahotra tsindrona ary ve mamie Darline zany e? Tafiditra ihany nefa ny seringue ny farany. Sady mandeha ihany koa ny safosafo etsy andaniny ataon'ny via mba ampitonitony ny mamie Darline. Perché le ti compiti, se vorrei sparato la gente.
dia notazoma tamin'ny sparadrary mba tsy etsiketsika. Mazava tsy mampatory anazy. Perfusion tsotra fotsiny. Fotsiny iny afahantsika miasa. Andefana foty. Mijery tsara be ty, maty eo koa oetsy a mitazona tsara. Tsara. Dia maka plasy tsara amin'izay mamie Darline dia vita indingana iny. Maka aina tsara amin'izay ary zao mamie Darline, afaka fotoana fohy dia ho asiana fampatoriana ihany koa izy amin'ny alalan'iny sérum iny ihany. Dia avy eo rehefa matoritory mahazo aina efa tsy mahatsiaro teny izy dia miditra salle d'opération hanesorana ilay tumeur mivonto be. Fa izay aloha no amaranantsika ny fizarana faefatra.